Ao anatin'ny vaovao ara-koltoraly indray kosa ary, ndeha hojerentsika eto amin'ny tanàna. Io no anaran'ny fampisehoana ho tanterahiny Ambondrona etsy amin'ny Coliseum etsy Antsonjombe ny alahady fahenina ny volana aprily ho avy izao. Efa azo raisina moa ny tapakila amin'izany fampisehoana izany. Mitondra fanampim-panazavana ary Beramto, mpikambana ao anatin'ny tarika Ambondrona. Coliseum ny tarika Ambondrona amin'ity taona ity izany dia amin'ny fahenina ny volana aprily izao, amin'ny 3 ora, alahady ny andro. Dia natao moa izy io indrindra indrindra mba ho fitsinjovana ireo tanora izay manaraka, satria notapahana ho 3000 ariary ny tapakila. Izany hoe rehefa nandinika izay dimy rahalahy dia zay zany ny zavatra hitanay tato ato aloha, hoe le toe-draharaha mbola ao anaty fahasahiranana tanteraka koa zany tsika izao. Mena lohateny mihitsy moa le fety hoe eto amin'ny tanàna, izany hoe ny zava-misy rehetrarehetra eto zany, na ny iainanay na ny iainantsika rehetrarehetra eto, fa mba ho fialamboly ihany koa le izy noho izany toe-draharaha zany, mba ho an'io ray andro mba iarahantsika rehetrarehetra ihany koa. Dia ho hafa le seho eo, le hoe misy ihany le hoe toy ny mahazatra zany zay fiarahana hoe Ambondrona rery, de ny ray ampatelon'ny seho kosa nefa misy ampahany zay ho lalaovina zany, de iarahana amina ny antsonay, ny antsona mpitendry zava-maneno maromaro sy feo lavika, ny mpitendry section maromaro le izy, misy ny aty amin'ny violon, section percussive, ny chœur, ny avant rehetrarehetra zany, de mba nampianay tosika an'ireny reny hira reny. Mijanona amin'ny maha izy azy foana le hira, mijanona ny ahalalanareo azy, fa me lasa acoustique kokoa zany le zavatra maneno ambonin'ny sehatra. Zay fandrombonany Titane sy Miritsoka moa zany eo amin'ny lafiny fanamafisam-peo. De mbola misy moa fotoana zay hiaviana eto, mbola andeha hiresahana ny pitsopitsony sy ny fandamina rehetrarehetra, fa ny tena ho resahana aty amin'ny voalohany aty aloha dia ny fivoahan'ny tapakila. Zay koa ny tanjona atao anatin'le izy, tsy inona, mba ho zakan'ny tanora indrindra indrindra ao, satria maro ny manaraka ny tarika, na ankizy na lehibe. De 3000 ariary le tapakila ao amin'ny Super Musique Analakely sy ao amin'ny Nectar, samy misy. De misy famandrihana ihany koa. 3000 ariary moa zany tapakila tsotra teo, fa ny famandrihana no 1000 ariary. De ao amin'ny Nectar sy ao amin'ny Super Musique samy nasiana ihany koa. Misy manontany tsina hoe aiza ho aiza le réservation. Normal be, satria be da be mbola tsy tao amin'ny toerana io. De zay moa fa mpilalao tao foana ihany hatramin'izay, fa hatramin'ny navitany zany tamin'ny fampielezan-kevitra teo zay no nilalao tao. De ry ampita ery le izy, eo ampitan'ny sehatra eo, manatrika ny sehatra zany, misy ny famandrihan-toerana eo amin'ny gradin, ary gradin daholo moa le toerana, fa ho asiana seza le an'ny famandrihan-toerana. De tiako tenena hoe afaka mipetraka foana ihany, fa tsy hoe akory hoe tsisy eo hijorojoro be eo. De maharitra adiny 3 eo le fampisehoana, satria hanomboka amin'ny 3 ora le izy. Efa eo am-pandaminana ihany koa miresaka amin'ny ny fitaterana zay eny, hoe mbola mba miasa zany izy vita le fety amin'ny 6 ora hariva zany. De antenaina ho tafaraka tsika rehetrarehetra. Zay moa maha hoe eto amin'ny tanàna ny lohateny le izy, satria na izahay na ianareo de samy miaina ny ze fiainany eto aloha zany zao, de hiara-hiala voly kely tsika amin'io andro tokana fahenina volana aprily io. De manasa antsika rehetrarehetra. Misaotra tompoko.